Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mahazo vahana aloha ny avaratraza amin'ny ankapobeny. Tazantsika amin'izao fa manorana ny andro any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny, somary malomaloka kosa izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Tany amin'ny ilany andrefana moa dia maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Mbola ny varatraza hatrany no maharitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay indrindra dia tombanana mbola ho betsaka hatrany aloha ny rotsak'orana amin'ny morontsiraka atsinanana. Mety hanatombo kokoa izay amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy iny. Misy ny fampitandremana mahakasika ny mety ho fahabetsahan'ny rotsak'orana. Mahazo fampitandremana miloko mena satria manodidina eo amin'ny 40 hatramin'ny 80 milimetatra eo ny mety ho tahan'ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Entanina izany ny mponina amin'ireo toerana ireo mba hiomana amin'izay mety ho fahabetsahan'ny rotsak'orana izay hatramin'ny rahampitso izay ho an'ny morontsirak'i Vatovavy sy Fitovinany fa kosa mitohy hatramin'ny alakamisy ho an'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Ho an'ny mpiandriaka amin'ny morontsiraka atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny nosy ihany koa dia mila mitandrina fatratra satria hisy alon-drano mety hanodidina eo amin'ny 3 hatramin'ny 3 metatra sasany indraindray. Raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina dia azo vahana hatrany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana manomboka avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahina erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihazo an'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ilany andrefana sy any atsimo andrefana moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na an-toerana kokoa ingahy masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato, mety ho betsaka izay indraindray any amin'ny morontsiraka atsinanana iny, any amin'ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, mipaka hatrany atsimo atsinanana. Ho maloka hatrany ny andro amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify na orana manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia tombanana hiverina andrahona. Mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny faritr'i Bongolava, ny atitany ny faritr'i Menabe sy Melaky. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary hisy fidinany aloha ny maripana ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ho an'ny afovoan-tany. Manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 24 degre izao ho an'ny afovoan-tany. Izany hoe azo vahana aloha izany ny andro ririnina. Morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 22 hatramin'ny 32 degre raha toa ka eo amin'ny 20 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy kosa indray ary dia azo vahana hatrany ny varatraza. Vokatr'izay ho hita taratra eny foana ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana manomboka avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Ho maloka amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify na orana manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, indrindra ho an'ny ilany andrefana sy any atsimo andrefana, fa amin'ny takariva dia hiverina andrahona miandalana izay ho an'ny ilany andrefan'ny atitany sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Vinan'ny maripana kosa indray dia manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 23 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga 36 na 37 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny fihinantoetry ny andro ny zoma ary no hamaranantsika sahady dia azo orana hatrany ny any amin'ny amorontsiraka atsinanan'ny nosy raha toa ka mbola andrahona mety arahana erikerika indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro no hiverina roana miandalana any amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Maripana indray tsy misy fiovana misongadina aloha raha noharina ny alarobia sy ny alakamisy fa eo amin'ny 14 hatramin'ny 24 degre ho an'ny faritra anatiny, morontsiraka atsinanana manodidina eo amin'ny 22 hatramin'ny 32 degre ary eo amin'ny 19 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Any amin'ny faritra avaratra andrefana dia tafakatra 37. Maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.